Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy dia fifaliana ho anay indray mandroso an-tokantranonao amin'ity alina ity manantitra ny fiarahabana. Ahitana andian-drahona tamin'ny faritry ny lakandranon'i Mozambika amin'izao fotoana izao izay mitondra orana amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Izay no mandrafitra ny andro amin'ny ilany andrefana fa ny amin'ny ilany atsinanana kosa dia mahazo aina tsikelikely indray ny tsiokandrivotra alizay. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 12 ny volana janoary 2017. Hanorana malefaka any Antalaha sy Analanjirofo. Somary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany ny faritra Atsinanana Vatovavy Fitovinany, ny faritra afovoany andrefan'i Madagasikara iny. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hipoitra ny orana tandrifindrahona mety ho arahan-kotroka any amin'ny faritanin'i Toliara. Hanorana tandrifindrahona kosa ny morontsiraka atsinanana manontolo tahaka izay ihany koa ny faritra Melaky. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa na dia ho lalovan-drahona ary ny faritry ny afovoan-tany ary mety ho arahana orana tandrifindrahona indrindra ny amin'ny alina ny aty amin'ny faritra Analamanga. Mikasika ny maripana kosa dia misy fidinan-kely ny ilany atsinanan'i Madagasikara sy ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 13 hatramin'ny 17 degre ny aty amin'ny atitany. Ny faritry ny morontsiraka kosa 23 sy 25 degre celsius eo no eo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 30 degre celsius ny maripana notombatombanana any avaratr'i Madagasikara any. 34 degre celsius ny ambony indrindra any Maevatanàna. Ny amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa manodidina ny 26 na 27 degre celsius. Dia omenay fafa-po hatrany ianao raha hivoaka ivelan'i Gasikara. Fantaro aho amin'ny rahampitso fa hibaliaka be hatrany ny masoandro any Bangkok any. Tahaka izay ihany koa any Nairobi. Andrahona ny andro any Milan ary miiba 5 degre celsius ny maripana ambany indrindra any. Andrahona ihany koa ny faritr'i Paris. Hanorana malefaka ny faritr'i Johannesburg. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso ny faritr'i Comores. Tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i La Réunion iny. Hanorana malefaka ny faritr'i Seychelles sy Maurice. Dia hatreo indray tompokolahy sy tompokovavy mamarana ny météo antsika ao amin'ity alina ity. Manome fotoana anao ny tenako amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.